Ivavaka isika ho an'ny fanatitra izay natorontsika ho an'Andriamanitra. Miaraka ivavaka isika. Anao Jehovah ho ny dera, anao ny haja, anao ny voninahitra mandrakizay. Fa ho an'ilay zanak'ondry mipetraka ao kavananao kosa ny saotra sy ny laza sy ny dera hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Halleluja. Misaotra raha eo anao ny fitahiana sy ny fanambinana nomenao ny vahoakanao indray nandritry ny herinandro iny ka nafahana niatrika anao indray amin'izao sabata izao. Tsy niseho foana teo anatrehanao zay tsy mitondra fanatitra araka ny baikonao, fa nitondra izany zay araka ny fitahiana, araka ny fanambinana zay nomenao anay ary araka izay zakanay. Hitanao avokoa Tompo zay narotsakay tao anatin'io fanatitra io. Satria ianao Jesosy eo rehefa nanao fanatitra ny vahoaka tamin'izany dia nanatrika koa anao ka nijery ny vahoaka zay nitondra fanatitra. Dia mino koa zay fa hitanao koa zay narotsakay, na marina izany na diso, na araka ny fitahiana zay nomenao anay na tsy araka ny fitahiana, fa ianao n'Andriamanitra malala ny am-ponay sy mpitsara marina. Koa dia raiso izany fanatitra zany mba ho anitra kasitrana amin'ny seza fiandriananao. Ka dia hovahanao ny varavaran'ny lanitra ka andritsanao fitahiana fihenam-biampo ho anay. Dia ho asianao teny mafy ny valala tsy hanimba ny vokatra raika dia avy ambony fidiram-bolanay rehetra. Ary dia ho ataon'ny firenena sy ny voaka manodidina anay izay hoe tany mahafinaritra sy sambatra satria misokatra ho anay ny fitahiany ny varavaran'ny lanitra. Fa ny vavan'i Jehovah no efa miteny. Halleluja! Dia ho tahinao ny voakanao izay tsy mba nanakatolotra Tompo satria raha tsy nandray fitahiana taminao moa zay, inona no atolotra eo anao? Inona no omenao anay? Ka dia matoky izay ray fa zay tsy mba nanakatolotra dia ho tahinao indray amin'ny herinandro vaovao. Ka tsy iseho foana eto anatrehanao fa hitondra fanatitra ho anao mba hiterahanay sy hanomezanay voninahitra ny anaranao. Dia anao Jehovah hiteny amin'ny mpanomponao indray amin'ny alalan'ny vakiten'ny soratra masina fa mihaino izay. Ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen. Dia manasa antsika ary ato ampiangonana sy tsika ato atokantrano ato manaraka ny afatra ny toriteny na amin'ny radio na amin'ny televisionna na amin'ny FB na amin'ny YouTube izany. Avy etỳ Ambohimalaza indray no miainga ny afatra manerana an'izao tontolo izao. Efa elaela ihany tsy namangy taty Ambohimalaza taty. Tamin'ny andro mbola tsisy confinement zany taty farany. Dia tsy tafaverina aty indray ny tenako hatramin'izay raha tsy efa amarana ny confinement amin'ity taona ity satria araka ireny faminaniana nomeny Jehovah Andriamanitra antsika ireny dia hoe amin'ity taona ity no farana ity arety mandringana sy arety mandoza ity. Normal raha miteny izany Jehovah satria tany amin'ny 2019 tsika no efa niteniny amin'ny hoe isy arety mandringana andripaka olona miapatrapatra eran-tany manomboka 2020. Tamin'izany moa ny olona dia nitabataba io indray maheolona fa aminany sandoka. Aia indray nisy an'izany arety mandringana andripaka olona maneran-tany izany. Fa voalazan'ireo ao amin'ny OMS amin'izao fotoana zao fa nisan'ny maty eran-tany zany ity aretina Covid-19 ity dia efa natratra 5 millions mahery. Ary na itsika teto Madagasikara dia mba nanana anjara tamin'izany 5 millions zany fa tsy niala maina. Fa mba nahazo fa zany hoe itsika moa tsy dia nakabetsaka fa kelikely ihany no fandraisana anjara nataontsika satria hoe zava-dehibe dia ny fandraisana anjara satria araka ny fomba fiteny malagasy zay hoe tsy mijery fotsiny ny zava-misy fa ny olona rehetrarehetra mba mandray anjara dia tsika ve tsy mba handray anjara ka dia nanorotsika
na de kely aza fa ny fonan'olotra kosa dia lehibe fa ny zavatra natolotritsika dia kely de kely ka dia ho tapitra amin'ity taona ty moa zany ity aretina ty amin'ny taona ho avytsika dia tsisy manao kasibosy intsony fa dia ho fongotra tanteraka ty aretina ty amin'izao fotoana zao dia efa milaza reo profesora amin'ny fitsaboana ara-pahasalamana any ivelany any andafy any fa ohatrany hoe ny eno ny zavatra nambarantsika ry zareo fa izareo indreny mamoaka filazana maro samihafa amin'ny filazam-baovao tsiraray avy fa hoe amin'ity taona ty kozy izy zareo no tapitra ty aretina ty fa amin'ny 2023 tsy hisy intsony izany hoe ny eno ny tenin'ny Jehovah nambarantsika zany reo olona reo fa hamarininy amin'ny siantifika fotsiny ny zavatra nambarantsika zany hoe itsika tsy manana porofo ara-tsiansa amin'izany na ara-pitsaboana amin'izany fa Jehovah no miteny dia miteny fotsiny tsika zany dia rehefa niteny an'izany moa dia ny olona tsy niniko io ndray ma olona fa irediredy ny aretina ary zao vao miakatra ko le rindray niteny eo foana dia aza foana any aminareo any zany rehefa tsy mino tongava aminareo arak'izay inonareo reo nareo ripaky ny aretinareo rehefa tsy mino fa zay apokalipsy aloha dia mino fa hifarana amin'ity io dia itsona ny taona ho tena marina anie zany sao dia rehetriretinareo ny septambra indray io vao tapitra fa tapitra io amin'ity taona ity tapitra tsisy resaka tsony raha ohatra tsy mino zany nareo aza mitehaka fa na zanona tsy zany azy anao tsipaky ny mialaina izy amin'ity taona ty anao tsipaky ny mialaina ka izay ny ilaina ny mitandrina izay ny ilaina mitandrina marina fa hoe tsika voakan'Andriamanitra nke voaro amin'izany fa zany akory ny tsy anao fakapanahy hoe ty ampidiro aminary le coronavirus fa za efa vo za mbola tsy vo fa ampidiro aminany coronavirus didiko hoe tena miaro anavy Andriamanitra sa tsy miaro anahy aza makafanan'Andriamanitra amin'izany fa aleo miaro tena amin'ny zavatra rehetrarehetra ny azo ny micro ty zao dia efa spécial zay na nasorako an'le kasy-bosy teo satria ny zalahy toatra nanao kasy-bosy fa tsy nanao kasy orona ny bosy ihany ny kasohany fa ny orona navelany ianjanja teo ny orony ka mila mitandrina itsika ho fa rehefa kasy-bosy dia miaro ny coronavirus taloha tsy ny roulait R fa zao ohatra nitady roulait R grave be zany ndralahy ka mila mitandrina tsika amin'ity aretina ty satria anao tsipaky ny mialaina io amin'ity taona ity fa ho le fiziona izany na tsy zany azy tamin'ny sabata heriny dia tsy nahita ianareo dia nametraka fanontaniana nakaiza fa nisy inona narary ny anareo zany rehefa tsy hita dia marary any no andohanareo ka kosy aza mba hozonona amin'izany fa vetivety dia hitanareo vetivety dia tsy hitanareo fa tsy akory ny rehefa tsy hita dia fa voan'ny coronandra izy zalahy misy fotoana hita misy fotoana tsy hita fa ny afatra tamin'ny heriny ny tena zava-dehibe dia ny hoe matoky any Jehovah sambatra zay matoky any Jehovah zavatra ngeza be zany ho an'izay nandray ny afatra tamin'ny heriny fa ahita loza zay olona matoky olona sy zay olona mitoky amin'ny olona tsy amelabelatra an'izay fa fotoana antsika fo ihany fa izay afatra zay nanohizana ny afatra androany hoe matoky any Jehovah tokoa ve ny zanany sa tsy matoky misy fomba fiteniko zay ndray mandeha hoe ny problème amintsika any atao amin'ny fiangonana dia be finoana amin'ny tsy finoana ny tsy finoana no ananatsika finoana bebe kokoa noho ny finoana
nefa hoe matokian'izy ozy izy matokian' Jehova misy zavatra ny tenainao de hoe matokian' Jehova hain' Jehova manao an'izany fa tsika mbola manao hoe ka raha tsy ho azy moa zany de ahoana eny hoe matokiany aho fa zany hoe maolona mbolao ihany le tsy fahatokiana misy zavatra ny tenaina misy zavatra andrasana misy zavatra angatahana amin'Andriamanitra de matetika tsika tsy ampy ny finoana matetika tsy manana fahatokiana an'Andriamanitra ohatran'izany zao tamin'iny collégium 11 septembre iny efa za zao no miteny fa 11 septembre 2020 taona ankalaza azy tsika aneo ny voninahitra ny Andriamanitra fa mbola betabe tsika no ny teny de ahoana le amena ara-pahasalamana zany efa draty ihany io ka mety tsy ho tanteraka angamba io 11 septembre io zany efa filazana zato fa tsy matoky an'izy ianao zany tsy matoky an' Jehova anao fagagana izy milaza izy zao fa ho foanany io arety mandringana io ionge tsy ho mandrakizay ho foanany io amin'ity taona ty mbola misy zanak'Andriamanitra ahoana la possible izany mbola misy zanak'Andriamanitra mbola miteny an'izany zao ary ny aretina ny tonay dadatonay vo daholo eo zay atao trano efa vo daholo vao nandevinao malika onanao foana azy amin'izao fitombony zao zay le tsy matoky an'izy zay ohatran'ny hoe Jehova io tsy mahazava mahagaga amin'ny fiainatsika de ny sasany vao marary de efa tratra covid za pastera sady mikohaka ny gripa mipiriritra no voaka ny ranodelo tena le famantarana an'le corona mihitsy ity mavoana ty omicron ty variant omicron ozy amantsy azy tsy variant omicron hoe io mavoanao io fa micron safil ty zao micron safil micron safil ty micron safil ty za raha miteny an'ity micro sans fil ty tsy voa mihitsy satria ty efa sans fil kanefa ny le aretina variant micro misy fil sa tsisy fil izy micro sans fil izy fa tonga de vao tsy mifanao kasobotsy mifanakaikikaiky ao de efa tonga any ka inona ny mampanahintsika voaka an'Andriamanitra an'izany fa mety zan'Andriamanitra toetra koa anao asiny le aretina izy reveny hoe matoky azy sa tsy matoky azy fa itsika rehetrarehetra kosa rehefa nanao testa ka hita hoe voan'le aretina de mba mipetrapetraka any an-trano mba tsy mifanerasera amin'ny olona aloha mandrapahatonga ny fasitranana tsika zao rehefa avy eo zay voan'ny micron sans fil dia efa napetraka eo amin'ny varavaran'ny erianany ery ny roby de alay fotsiny iny de kasio amin'ny orona sy mivava de raha matoky an' Jehova ianao de zany voalaza ny soratra masina fa nyrambodamba ny apôstôly fotsiny no nikopaka ny kasiana de zay nikitika an'iny de naniny sitrana vehivavy anankiray fa narary 12 taona tsy nahita fanafoty fa zao fotsiny teneniny raha makasika fotsiny ana ny rambodambany Jesosy io de aninona ozy izy finoana zany sady fahatokinana izy an Jehova de zay satria tsy de tsara mifampikasokasoka am'izao tamin'ny fiarabana voalohany taona teny Ambomarina iny de mikasika ny akanjo ny sasany tsemboka be avy nandihy tery amin'ny chorale arterisy de ty roboko ty anyty indray na mafany ny atsemboany saika nomeko ny temaina mihitsy fa nga mafany latsemboany lao ty roboko ty no any tena marary pastera fa tsy mamafa atsemboana ozy izy nefa fafany daholo ny tsemboko amin'ny aniny toy ho ratsy ty ra zao no fandeny fa aloha ny roby anankiray mihitsy no apetraka ary de fafafafao daholo zay fafanareo amin'ny atsemboanareo any fa tsy ty aminah ty no amafana ny atsemboana no koa zao mampimenareo an'izany iny tsy toko zay mampimehany zany za matotra be mihitsy miteny an'izany fa tsy miany ihany fa andaotsika ary hiditra amin'ny afatra am'izay any amin'ny nomeritsika fa ngeza be ty afatra ty
nomery toko 7:30 ka matoky an Jehova ve ny vahoakany, matoky an Jehova ozy izy niavatra tamin'ny heriny. Sambara zay olona matoky an'izany Jehova zany, ahita loza zay matoky olombelona. Nomery toko 7:30. Ny lohateny eto hoe nitobiany zanak'Israely tany anefitra. Dia zao no voalaza ato amin'ny 1:1 ka hatramin'ny 2. Ary zao no nandehanany zanak'Israely izay nentin'i Mosesy sy Arona nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta araky ny antokony. Izao no nandehanany zanak'Israely izay nentin'i Mosesy sy Arona nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta araky ny antokony. Dia nosoratany Mosesy sy ny alany araky ny nandehanany araky ny didin'i Jehova, ary izao no nandehanany araky ny alany. Izany hoe rehefa iainga avy any Egypta zany ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana, dia nisoratana daholo reto ny toerana nandehanany. Teto izy niainga, dia nifindra teto, dia nifindra teto, dia tonga teto, dia tonga teto. Dia nisoratana zany araky ny didin'i Jehova. Dia rehefa andinika nyity perikôpa ty tsika, dia zay foana nanaovantsika ny fandinihana soratra masina hoe Andriamanitra io omaly sy anio ary omandra kizay. Zay zavatra niaina nivoaka an'Andriamanitra tany aloha rehetrarehetra tany, ny sariny zany koa mbola andana nivoaka an'Andriamanitra koa aty aoriana aty koa. Zay manompo azy, zay manana an'io Jehova Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba io, sy io Andriamanitra ny Apokalypsy io, zay manana an'io Andriamanitra io, dia zay nandana ny zanak'Israely tamin'izay ihany mbola andanany koa amin'izao. Alleloia. Dia jereo tsara ary ampitao nandana ny zanak'Israely hatramin'izay ny nandanantsika koa nanomboka nivoaka avy any Egypta. Dia raisina hoe ny fiangonan-drazantsika teo aloha no ataontsika hoe Egypta nisy atsika, dia nisy Mosesy niantso antsika, nitondro antsika nivoaka niala tany. Dia arao tsara ary ny tantaran'ny fiangonantsika tsiraray avy niainga tany amin'ny orenany voalohany. Fa raha nilaza izy eo amin'ny 7:30, nomery toko 7:30 ny 7:30 ka hatramin'ny 4 dia zao nivaky teny. Niala tao Ramesesa izy tamin'ny volana voalohany, tamin'ny andro 15 amin'ny volana voalohany, noho ny ampitsy ny Pasika, noho ny voany zanak'Israely tamin'ny tanàna avo teo mason'ny Egyptianina rehetra. Fa ny Egyptianina mbola nandevina zay efa novonoin'i Jehova teo aminy, dia nilama to rehetra ary ny Andriamany dia notsarain'ny Jehova. Rehefa niainga amin'ny depara voalohany zany dia nomena ny datin'andro, nomena ny volana, dia nomena ny taona. Asa ireo mainto milaly natao amin'ny Apokalypsy raha mba fambanisy nanoratra boky tantara ny aingana tany Egypta tato amin'ity Apokalypsy ity, ny andro sy ny volana sy ny taona. Fa ny boky ny Apokalypsy zao nefa mba nisy navita nanoratra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ny fampianarana ny boky ny Apokalypsy, fa ny tantara ny fiangonana Apokalypsy dia mbola tsisy boky nivoaka, satria mbola tsisy misy olona nitsindriany fanahin'i Jehova angamba hanao azy taka ny boky ny Apokalypsy. Fa nomena ny daty, ny volana, ny taona, ny aingana sy ny zava-nisy hoe mbola variana, nandevina ny matin'ny Covid-19 ny Egyptianina tamin'izany, dia nilama to tamin'ny Egypta daholo ny matiny aretina. Dia tsy mbola nanany eritreritra ny anakana ny zanak'Israely andeha, satria mbola variana nandevina. Dia nisoratana zany, dia nisoratana tao daholo nifindra tarianana, dia nifindra tarianana, ohatra ny 10 noho niala tao Elima izy dia nitoby tao amoron'ny ranomasina mena. Ary noho niala tao amin'ny ranomasina mena izy dia nitoby tany anefitra Sina, zany hoe nandray ny 10 zany. Ary noho niala tao anefitra Sina izy dia nitoby tao Dopka, ary nola tao Alosy izy 19 dia nitoby tao Refidima, ary tsy nisy rano tao hosotron'ny olona, tsisy rano tao hosotron'ny olona, tapaka ny ranony Jirama Kere ny olona, tsisy rano. Zany zany lalana nandanany. Manapatonga ao amin'ny vaky tenin'ny perikôpa antsika 9:20,
ary noho ny ala tao amin'ny terim-bohitra abarina izy dia nitobo tao Arbota Moab teo morony Jordaniny tandrifin'ny Jeriko ary nitobo teo morony Jordaniny izy hatrany Betitsesimota ka hatrany Abela Sitima tao Arbota Moab. Nandeha zany zanak'Israely nainga avy any Egypta nepitany ranomasina mena namakivaky ny efitra rehetra tantaraina daholo tonga morony Jordaniny rano tondraka be mihitsy tsisy azo epitana tsisy tetezana tsisy lakana tonga eo ny zanak'Israely efa kaiky dia nitantaraina daholo dia samierytsika mijery ny tantaran'ny fiangonatsika zay efa niorona hatramin'izay fa nifindrafindra ohatran'io daholo tsika vao niainga ny apokalipsy andeha hivavaka voalohany dia tao amin'ny EPP faravoatra tao PP faravoatra tao nivavahana voalohany dia niala avy tao dia nifindra nakany Nanisana sa tany université moa teny Akatso aloha apasana Sadota tsy nisy fiangonana fa tsy ombika fa nifindra tany Akatso tao amin'ny demi-taonao tao dia voaroka tao dia tany Nanisana dia voaroka tany Nanisana tao anaty ala tao dia tany an-drano tapahana tany ambany rano tapahana ny andry raona sy ny andry afo ny andry anazy ikisaka indray nikisaka indray io andry raona sy andry afo tonga dia tany atsavatsava dia tao koa nandritra ny fotoana ela dia izao amin'izao fotoana zao izy eny Ambomarina fa nanomboka niteraka ilay zanak'Israely dia jerevy koa ny fiangonana zay nentim-botsika voalohany koa fa tary amin'ny EPP dia nifindra tary ananana dia rehefa avy eo nifindra tary ananana dia nifindrafindra toerana daholo dia reny tokony soratany reny araka ny didin'ny Jehovah nolazaina tamin'ny Mosesy hoe tamin'ny volana zao sy ny taona zao zay nivavaka voalohany taty Ambo malaza fa ny toerana nivavahanay voalohany ngateto lolona iatra taiza ny tamin'ny voalohany taiza indimy nifindra zay vao tonga eto nareo moa ry pasteur Zony tena nanokatra nyity raha ty nifindrafindra dia itsika rehetrarehetra samy malala daholo fa nifindrafindra daholo tsika dia zay nefa nitantarany zanak'Israely fa izay koa no nandanantsika fa tsy hoe tsika tonga diny dia vao niala tany Egypta dia mitoerana anankiray tao dia tsy netsika tao tsony fa nifindrafindra daholo koa tsika rehetrarehetra taovy mandainga ara-tsy mariny zany ny fiangonana rehetrarehetra zay nisy hatramin'izay tsy tonga dia vao nisokatra tonga diny dia tonga dia nisy trano be fa vao nisokatra ny fiangonana dia nanofanofa trampokon'olona nanofanofa EPP nanofanofa école privé dia nanofanofa teny dia teo naharitra fotoana vizitsy dia voaroka dany kisaka indray fa ny zavatra nagaka dia ty tahaka ny zanak'Israely tsy kivy fa nandroso foana dia ohatra zay koa tsika na voilika tary na voilika taty dia tsisy nanao karangatsy hivavaka tsony fa tena nandroso foana tsika mandrapatonga teo morony Jordanina nepitany ranomasina mena vao niala avy any Egypta dia nyzavatra natao voalohany nepitany ranomasina mena nandindoninona moa ny ranomasina mena batisa nepita daholo ny ranomasina mena zanak'Israely falifaly daholo tsisy mieritreritra hoe gravy be neny ao pitany ranomasina ao amakivaky an'iny désert iny namakimaky ny désert an'izay tsisy rano nomonmonina daholo am'izay zanak'Israely tsy aloha hoe tany Egypta ihany raha zao hoe zay raha nga ivery-dalana fa tsy izy tsony ty tsisy anina tsy aloha hoe tany Egypta ihany tany misy tongolo Egypta sy ny rehetrarehetra ty tsisy anina tsisy ininina aloha iverina any Egypta meny Jehovah mana indray raha-pitsy misy mana ho aninareo zany mena mana indray iny tono sisy ny zanak'Israely tsy hainy akory no iny le mana ho anina manamanina fotsiny leon'le mana koa ny zanak'Israely nomonomonina koa maninamanina foana ve no hoaninay mity tanàna ty tsy mba misy nemmanemme ve ty
zay mba tena nem masisa mbosy to manamana foana nohanina ty monomonina ndray zanak'Israely meny Jehova hena ndray hatrany mivavorono mivoaka ny hena zany lalany zanak'Israely de sasany moa de ny monomonina teny an-dalana de miveryn-dalana de jereo fa zany ko tsika zany ko ny nataotsika tato amin'ity fiangonana teny monomonina erany rehetrarehetra monomonina te monomonina re monomonina Mosesy za ve de mba mety zany tsy mety ataony Mosesy io hoe ona manambady kozite hoy zao de io etony zanak'Israely copie-coller amin'ilay ataotsika copie-coller fo monomonona tsisy hena tsisy sakafo tsisy rano kanefa nay zany naty zany aza de mifindrafindreny ihany zanak'Israely izy tsy miala fa mbola mandeha ihany ny diny mifindrafindreny ihany de tonga arytsika amin'ny andininy fa dimapolo numéro 33 andiny dimapolo numéro toko fatelo amby telopolo andiny dimapolo ary Jehova niteny ta Mosesy teo Arbota Moab teo morony Jordan tandrifiny Jeriko ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely rehefa tafitany Jordan ka tonga any amin'ny tany Kanana ianareo morony Jordan zany rehefa tafita nareo ka ho tonga any amin'ny tany Kanana de horoahanareo alohanareo ny mponina rehetra any amin'ny tany ary hovanareo ny vato soratany rehetra ary ho simbanareo ny sarin-javany anidina rehetra ary hovanareo ny fitoerana avony rehetra rehefa tonga any ianareo izy zany any amin'ny tany Kanana zay ampanantenana anareo ireo karazakarazana sampy rehetrarehetra reo esory daholy hoy izy Jehova esory daholy rehefa tonga any ianareo dia alainareo ny tany ka hitoetra eo ianareo ary ianareo dia omeko ny tany ho zara-taninareo omena lova zany zanak'Israely rehefa tonga any amin'ny tany Kanana fa tsisy hoe tsy manana lova izany intsony omena tany izy fizarana tany rehefa tonga any amin'ny tany Kanana zaraina tany maimaim-poana zao nefa misy anie zany efa manomboka mizarazara tany zany ny fanjakana amin'ny tanora zay mamboly sy miasa efa misy zany fa amin'izany izy dia ho tonga any amin'ny tany Kanana izy fizarana tany aza dia maika mividy tany lafo amin'izao fotoana zao fa izy tany ho zaraina ihany amin'izany nefa de hividy lafo amin'izao de manenina indray ianao rehefa avy eo de manenina indray tsy de nividina lafo nefa tia nahazo maimaim-poana tahaka zay tsy nividy an'ireo matoky any Jehova ozy izy nitory-teny tamin'ny herinandro rehefa tsy matoky ianao de mividiana lafo ihany amin'izao fotoana zao izy zay tsady raha kory zany naravina 2013 ary tsy tanteraka 2018 ary tsy lango raha tsy vidy tany ianao zany dia ahoana zany nefa misy tany occasion bonne be mihitsy ato tena profitable mihitsy de ahoana de vidio kina moa nolana zany mividiana fa tonga zany voazaraina maimaim-poana dimapolo fa raha tsy roahanareo eo alohanareo ny mponina amin'ny tany dia ho lay amin'ny masonareo sy tsilo amin'ny tezanareo zay avelanareo hitoetra eo ka andrafy anareo amin'ny tany zay honenanareo izy ary ataoko aminareo zay nokasaiko atao aminy zay zany lazain'i Jehova hoe rehefa tonga any nareo ka tsy hoasoronareo reko zavatra nambarako anareo reo de ireo indray nifototra aminareo rehefa avy eo ary ataoko aminareo zavatra tokony atao aminareo izy Jehova de andao ro jerevantsika am'izay hoe teo morony Jordan ary ampitany Jordan ny zanak'Israely satria izy eny an-dalana ty hoe rehefa tonga any ianareo de zao nataonareo de tonga morony Jordan tokory zareo mbola tsy tafapita mitenena amin'ny zanak'Israely raha tafita rehefa tafita any Jordan ka tonga any amin'ny tany Kanana ianareo zao nataonareo rehefa tafita ny Jordan nareo ka tonga any amin'ny tany Kanana zany hoe tafita ny Jordan zany de fa kely zany sisan'ny lalana de ho tonga iza any amin'ny tany Kanana de jereo koa ny lalana andanantsika tamin'ny fiangonana efa nitany ranomasina mena isika de efa nitaninona koa tsika Jordan copie-coller zay nandanany zanak'Israely no andanany vahoakany teoriana ty satria Andriamanitra tsy miova omaly sy anio sy mandrakizay fa endrika hafa no anehoany azy amin'ny endrika hafa nitany ranomasina mena ny zanak'Israely tsika koa nitany ranomasina mena
nandeha tamin'ny tany maina, nitany Jordana ny zanak'Israely, tsika koa nita. Fa nisy ane tsy nitany Jordana ny zanak'Israely. Fa nivoaka an'Andriamanitra dia nandeha daholy araka ny baikon'ny Mosesy. Dia andao ry ho jerevantsika ny tantara tamin'ny andron'ny fipitanan'ny Jordana. Mandeha tsika amin'ny Josoa toko voalohany. Josoa toko voalohany, Nomera Deutéronomia dia Josoa toko voalohany. Josoa toko voalohany. Vakitsika ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy zany. Josoa toko voalohany. Ny niomanan'ny Josoa sy ny olona hitany Jordana. Ary efa maty Mosesy mpanompon'i Jehova, dia hoy Jehova tamin'ny Josoa zanaky Nona mpanompon'ny Mosesy, efa maty Mosesy mpanompo, koa mitsangana mitady ity Jordana ity ianao sy ireo olona rehetra ireo ho any amin'ny tany izay omeko azy dia ny zanak'Israely. Ny tany rehetra izay diavy ny faladianareo dia efa nomeko anareo arak'izay nolazaiko tamin'ny Mosesy. Zay nitsaha ny faladianareo dia efa nataoko ahoana hozy izy? Efa nomeko anareo zay nitsaha ny faladianareo. Dia rehefa mba mahita tany tsara reny dia mba mandalovy eny dia mba hitsakitsao ao le tany tsara reny. Dia tena hoe ty zany le tany tsara lazain'i Jehova fa omeny hafa fa nanitsaka azy aty. Amen. Fa tsy nefa ty ve dia ho azoko nefa fa tanin'olona nity dia ahoana no azahoako n'ity? Dia efa mivadika inona sady zay? Tsy fatoko inana izy? Any Jehova dia angalatra tanin'olona zany. Tsika reto ako malaky manana réflexe amin'izany. Fa tsy maninona fa dia tonga avy aminao araka izay inonao. Andininy fadimy, andininy faefatra, hatramin'ny efitry ny libanona eny tsy maninona andininy fadimy tsika tingantsika. Tsisy olona janona lohonao amin'ny andro rehetra iainanao, tahaka ny nombako amin'ny Mosesy no nombako anao koa, tsy andao anao na afoy anao aho. Mahay reza tsy mantajaha, fa ianao no ampandova ity firenena ity ny tany izay nianianako tamin'ny razany omena azy. Koa mahay reza tsy matanjaha tsara ianao hitandremanao hanao araky ny lalàna rehetra izay nandidian'ny Mosesy mpanompoko anao, aza miala aminy nao amin'ny akavanana amin'ny akavia, mba ambinina ianao amin'izay rehetra ale anao. Efa niteny tamintsika fiangonana hatramin'izay, fa mety ny taranaka tateoriana mety tsy mbola naheno sy ny tanora vao nisandratra. Fa ny lalana andanantsika dia fazy telo. Telo ny fazy andanantsika. Ny fazy voalohany dia ny lalana andanan'ny Mosesy. Iny zany mandeha ny lalana andanan'ny Mosesy iny manapatonga amin'ny fazy faharoa. Ny fazy faharoa dia ny tantaran'i Davida mpanjaka. Davida mpiandry ondry lasa inona? Lasa mpanjaka. Zay ny fazy faharoa. Ary ny fazy fahatelo dia ny tantaran'ny Eli mpaminany. Zay ny fazy fahatelo. Niakatra any an-danitra. Hitondra ny vahoaka ho aiza zany? Ho any an-danitra. Izay ny fazy telo andanan'ity tantaran'ity fiangonantsika ty. Mosesy mandrapatonga eo amin'ny Davida mpanjaka, mandrapatonga eo amin'ny Eli mpaminany izany. Dia izao zany tsika eo amin'ny lalan'ny Mosesy mandrapatonga any amin'ny tany Kanana zay nampanantenana any Jehova, any Abrahama sy Mosesy izany. Andininy fahasivy, tsy efa nandidy anao fa koa mareza sy matanjaha aza matahotra na mivadi-po, fa momba anao Jehova Andriamanitra ao amin'izay rehetra aleanao. Momba atsika Jehova Andriamanitra io amin'izay rehetra aleantsika hatramin'ny voan'ny Egypta mandrapatonga any amin'ny tany Kanana. Na misy problème takan'inona dia manana fahatokiana, fa Jehova tsy miova omaly sy an'io fa izy maninona atsika foana, momba atsika foana Jehova. Ary ty firenentsika ty tafiditra ao anatin'izany satria eto ny afatra no miainga. Amen. Andininy fahafolo, ary Josoa nandidiny buffet ka nanao hoe mandehana mamaky ny toby ka mandidiny ny olona hoe manamboara vatso ho anareo, fa raha afaka telona dia hita ty Jordana ty ianareo ka hiditra sy andova ny tany izay omeny Jehova Andriamanitra reo olovanareo. Afaka telona ny andro ray moa manao firy ara-paminina firy taona? Hery taona? Afaka telona zany hoe ao anatin'ny telo taona zany tamin'izany
hoe anatin'ny 3 taona dia hiditra amin'ny tany zay andova ny tany zay nomeny Jehovahandriamanitra anareo ianareo 3 taona dia mamonava katsokajona 3 taona io fotsiny tsika zany fa tsy maninona. Andininy faha 17 ny vadinareo sy ny zanakareo madinika ary ny biby fiompinareo dia hitoetra eo amin'ny tany zay nomeny Mosesy anareo ety andafiny Jordana. Fa ianareo lehilahy mahery rehetra dia samy voahomana hiady ka hita elohan'ny rahalanareo hanampy azy. 19 dia namaly ny Jisoa izy rehetra ireo ka nanao hoe zay rehetra didinao anay dia ataonay ary zay rehetra nirahanao anay dia aleanay. Eno tsara namaly ny Jisoa reo olona reo dia nanao hoe zay rehetra didinao anay dia ho ataonay ary zay rehetra nirahanao anay dia aleanay. Zany hoe manaiky le mpitondra anazy izy zany. Izy ny Baiboly manaiky ny mpitondra anareo. Dia ny vahoaka zany dia niarana anaiky. Zay teneninao dia ho arahanay na mety aminay na tsy mety aminay. Zay andidinao anay dia atao anay na mety aminay na tsy mety aminay. Hoy ny vahoaka. 17 araky ny niainonay an'i Mosesy tamin'ny zavatra rehetra no iainonay anao koa. Ombanao ane Jehovahandriamanitra ao tahaka nombany any Mosesy. Zay zany ny paiko ny fanarahana. Zay lazay ny Mosesy dia narahany zanak'Israely. Zay lazay ny Josoa koa dia ho arahany zanak'Israely. Arak'izay paiko sy andidina zany. Dia io natao hoe rafim-pandaminana. Misy organisation zany. Misy lalàna ifampifiezanao zany ka dia manaraka ny baikony lehibeny ny maramila sy ny vahoaka entin'ny rehetrarehetra izany. Ny filohany zany. Dia anderitsika hiditra eo amoron'ny Jordana amin'izay. Josoa toko 7. Josoa toko 7. Ny tany zanak'Israely any Jordana sy ny tsangam-bato nataony tao Gilgala ary ny taotry ny Amorita sy ny Kananita tamin'izany. 1. Dia ny fomaraina koa Josoa ary ny olona dia niala tany Sitima ka nakany Jordana. Dia Josoa sy ny zanak'Israely rehetra nitoetra teo izy aloha vao nita. Andeha amin'izay mipaiko andao amin'izay tsika. Lasa amin'izay tsika hitany Jordana. Tonga teo amoron'ny Jordana dia nitoetra teo izy aloha vao nita. Zany hoe tsy vao tonga teo amin'ny oron'ny Jordana tonga dia ndeha nanalakanjo daholo ny rano tondraka ny andro mafana tonga dia nilomany korsa apita daholo. Fa nijanona teo aloha ny andro ny baiko fa tsy tonga dia ndeha eti-po fotsiny hoe efa eo ny rano fa tonga dia ndeha andao hoe aiza ny lakanay, aiza ny koveta, aiza ny hazo mba tsy iletehana, aiza ny boye de sauvetage. Fa niandry aloha zay mibaiko. 12 ary rehefa afaka telona dia nandeha namaky ny tompony buffet ka nandidy ny olona hoe rehefa hitanareo ny fiarany fanekeny Jehovahandriamanitra reo ary ny levita mpisorona mitondra azy dia miala amin'izay toeranareo ka manara azy. Rehefa hitanareo fa miala ny fiara dia miala daholy dia manara azy. Tsy fiara kodia koriny zany, tsy tôbila 4x4 fa le fiarany fanekeny Jehova zany dia ohatra ny latabatra anankiray ngezabe zay izy dia misy sarina anjely anankiroa mifanatrika dia ny elatry ny anjely anankiray miakatra ambony dia ny elany anankiray midina amin'ny tany. Dia io zany vita amin'ny volamena dia misy filanjana avy ato arina sy avy aty aloha ilanjain'ny olona. Dia io fiara io zany izy rehefa hitanareo hoentin'ny mpisorona mandeha dia tonga dia mandehana daholo nareo. Zay ny baiko. Kanefa asio elanelany tokony ho arivo akio aminareo sy izy fa aza manakaiky azy mba ho fantarareo ny lalana izay mety alenareo fa tsy mbola nalenareo kory izay izao lalana izao. Asio elanelana distance 2 metatra. Asio elanelana distance 2 metatra. Araky ny baiko rehefa manaraka azy anareo dia ho fantarareo ny lalana izay alehanareo. Zany ohatra n'le ataontsika amin'izao fotoana zao hoe amena ara-pahasalamana dia elanelana 2 metatra. Dia tsika moa zany efa 3 metatra mihitsy elanelana zao raha ny fahitako azy. Asiana elanelana 2 metatra. Na rana daholo ny baiko zany.
5 ary hoy koa Josia tamin'ny olona manamasina ny tenanareo fa raha pitso dia anao fagagana eo aminareo Jehova. Manamasina ny tenanareo baiko indray zany zay fa raha pitso anao fagagana aminareo Jehova. Nanamasina ny tenany daholo ny zanak'Israely. 7 ary hoy Jehova tamin'ny Josia anino anandratako anao eo mason'ny Israely rehetra afatarany fa tahaka ny nombako ny Mosesy nombako anao koa ary mandediny mpisorona zay mitondra ny fiarany fanekena ka atao ve rehefa miatra amin'ny moron'ny Jordany ianareo dia mijanona eo amin'ny Jordany. Rehefa tonga ao anatin'ny rano manomboka manitsaka ny rano ireo dia mijanona. Dia narahana daholo zay baiko zay zay lazainao dia ho arahanay zay andidinao dia ataonay hozy izy reto zanak'Andriamanitra reto. 10 dia hoy Josia izao no afantaranareo fa eo aminareo Andriamanitra velona ka horoany eo alohanareo tokoa ny Kananita sy ny Hetita sy ny Evita sy ny Perezita sy ny Girgasita sy ny Amorita sy ny Jebosita. Indro ny fiarany fanaken'ny Tompo ny tany rehetra no mandroso ny lohanareo eo Jordany. Koa ankehitriny mangalahy lehilahy 12 amin'ny firenena Israely ho anareo dia ray isam-pirenena ray avy isam-pirenena ary raha vao mijanona eo amin'ny rano ny Jordany ny faladian'ny mpisorona izay mitondra ny fiarany fanaken'ny Jehova tompon'ny tany rehetra dia ho tapaka ny rano Jordany dia ny rano izay mitina avy any ambony ka hijanona ho toy ny antota an-javatra. Raha niala tamin'ilay ny hitany Jordany ny olona ary misorona nitondra ny fiarany fanakeny ololohany olona ka tonga teo amin'ny Jordany izay nitondra ny fiara ary naroboky ny mpisorona izay nitondra ny fiara tamin'ny sisin-drano ny tongony fa tondraka mihoatra ny morony rehetra ny Jordany mandritry ny fararano dia nijanona ny rano izay nidina avy tany ambony ka tonga toy ny antotan-javatra tery lavitra ery dia tery lavitra ery tery amin'ny tanàna Adama izay eo anilany Zaretana eny tapaka tokoa ny rano izay nidina ho any amin'ny ranomasina tany ay dia ny ranomasitira ary ny olona dia nita tandrifin'ny Jeriko. Raha vitanareo fa miditra mpisorona ao anatin'ny rano dia mijanonao dia manaraka amin'izay nareo dia iny rano tondraka iny zay lasa nidina rano tonga dia lasa daholo fa ny avy ety le midina nijanona ohatra ny rindrina zao janona teo le rano dia iny zanak'Israely mita sady mijery an'le rano dia ohatra mijery akaroma reny hitany hoe le trondrotrondro mandeha be tabe amin'le rano iny misy amalina iny misy kraby iny misy trondro hitany eo iny misy foza hitany eo daholo dia zanak'Israely sady mipita no mijery an'le rano le kizy kely madiditra reny moa dia akasiny an'le rano ny tanany sady miadakazakazaka dia teneny mama mela ty teo fitekadala dia ny baikely misy tsira rano zany fa dia lalaovany sasany baikely dakany kely le rano dia anaovany style mandaka kely makaty zay izy vao mandeha koa zany fa ny olon-dehibe moa dia matotra daholo dia mipita fotsiny fa indraindray mba misy olon-dehibe mba mikasikasika an'le rano ihany zany ery ranony ery hoe tena rano marina ve ty sa tsisa dia tafita ny zanak'Israely satria nanaraka n'inona nanaraka ny baiko rehefa tafita n'izay ny zanak'Israely tafitany ny Jordany alohany midiran'ny tany Kanana misy tanàna atao hoe Jeriko eo. I Jeriko i tanàna lehibe voafefy manda ray manontolo. Inona ny zavatra nitranga? Josia 9 andininy 13. Josia 9 andininy 13. Ninisehony komandany miaramila ny Jehova tamin'ny Josia sy ny nahafahan'ny Israely any Jeriko. Ary noho ny teo kianjan'ny Jeriko akaikin'ny Jeriko Josia azafady 5 manko e 5 andininy 13. Josia 5 andininy 13 mitoetra any amin'ny 9. Ary niala teo akaikin'ny Jeriko Josia dia nanompony masony izy ka nijery ary indro nisy lehilahy nitsangana tandrifiny ka nisapa ny voatsoka teny amin'ny tanany ary anatinazy Josia ka nanao taminy hoe namanay va ianao sa namany fahavalonay dia hoy izy tsia fa izaho dia komandany miaramilan'ny Jehova ka tonga aty ankehitriny dia nakoka tamin'ny tany Josia ka nanao hoe inona no lazainao amin'ny mpanomponao tompoko lahy dia hoy ilay komandany miaramilan'ny Jehova tamin'ny Josia esory ny tongotrao esory amin'ny tongotrao no kapanao fa masina io tany hijanonanao io dia nataony Josia zany masina io tany hijanonanao asory amin'ny tongotrao ny kapanao ty fingeonantsika ty zany tany inona tany masina
zay mampatonga antsika maninona koa rehefa makato am-piangonana manala kiraro satria tany masina. Zay koa mbola mahatonga antsika rehefa makany am-piangonana dia sasana tsara ny tongotra mba tsy hisy fofona corona rehefa tonga ato am-piangonana satria misy sahirana mihitsy ny sasany mipetraka ao dia misy fofona mihitsy ny tongotra le raha namany ty fa izy tsy dia ny lehilahy ihany ny maimbo tongotra fa misy vehivavy koa maimbo tongotra grave be mihitsy. Velohan'izany sao dia miresaka fofotongotra eto koa tsika fa tsy resaka fofotongotra ity fa esory amin'ny tongotra ao ny kapanao fa masina io tany hijanonanao io tena ataony Josoa zany ary nidy mafy Jeriko tamin'izany noho ny zanak'Israely tsy nisy nivoaka ary tsy nisy niditra. Nidy mafy Jeriko tsy nisy nivoaka tsy nisy naninona confinement zany zany atao hoe confinement mioboka tsisy mahazo mivoaka ny Tananarivo tsisy mahazo miditra ny Tananarivo tonga dia efa misy zandarma miandry daholo amin'ny arabe rehetrarehetra tsisy miditra any Frantsa tsisy mahazo mivoaka i Frantsa fa midy ao confinement. Ny mponiny Jeriko zany nanao inona confinement nihidy tena nihidy tsisy nivoaka ary tsisy naninona tsisy niditra dia enoy tsara ho aza fa ndraindray manko be da be ny tsy mahazo resaka ny olona rehefa mivakina ny Jeremia 10:10 niavatra ny meny Jehova tamin'ny fiatombohan'ny taona izy dia hoe tsy misy fanazavana tsy isy atao inona fa dia vakina fotsiny io dia samy miala Jeremia 10:10 sy ny fitomana iny dia be da be ny olona miteny inona ny dikan'io manatina ny lola manatina ny paster azavao tsy mazava aminay inona ny dikan'io keva hoe tsy azavaina rehefa tsy maso dia andana mandeha dia ny sisiny ilay dia atandreo sy atonany taxi be eny amin'ny arabe mbola nytanina hoe inona ny dikany tsy mahazo ny resaka tany aloha dia noho tsara koa ty resahako eto ty koa arao tsara hoa fa alohan'ny natongavana any amin'ny tany Kanana dia tsy maintsy nitany Jordan ary rehefa tafitany Jordan amin'izay dia tsy maintsy nanao confinement ny mponina tao Jeriko alohan'ny natongavana any amin'ny tany Kanana tsy maintsy mandalo confinement mponina tao Jeriko zay mahazo zay tsy mahazo tonga dia nidana makany somanandrara eny mahazo maka taxi be fa zay le izy zay ka na iza ino na iza tsy ino tsy maintsy vao tafitany Jordan hiatrika ny Jeriko fa ny mponina tao Jeriko tsy maintsy nanao inona confinement tsy nahazo nivoaka tsy nahazo niditra azonareo ve ny tiako resany fa tsy tonga dia indany amin'ny tany Kanana le tsy miteka zao inona ary ny dikan'izany le ty ohatrany tsy azoko mihitsy anie zany grave be zany fina ny dikan'izany inony dany maka maso ala rehefa tsy azo ny lahy zany fina mo ny dikan'izany fa tsy maintsy nandalo confinement dia tsy maintsy nanaraka ny torohevitra zay nomeny eo anjely io daholy Josoa sy ny mpanaradia azy araka ny baiko inona ny baiko nomena tamin'izany andiny 7 andiny 2 mako ary hoy Jehova tamin'ny Josoa indro efa natolotra eo tananao Jeriko sy ny mpanjakany mba ny lehilahy mahery ko mandehana manodidina ny tanàna indray mandeha ianareo mpanafika rehetra henemana nanaovana zany ary isy-pisorona 7 mitondra anjomara 7 mafy faneny eo ny lohany fiara ary amin'ny andro 7 dia ho didinina 7 ny tanàna ary eo ka mipisorona itsoka ny anjomara ary raha manao fialava reny ny anjomara mafy renareo ka renareo ny feno anjomara dia anakora mafy ny vahoaka rehetra ka dia irotana amin'izay ny manta ny tanàna ary hiakatra samy izotra amin'izay hitsiny avy ny olona irotana ny manta fa tsy maintsy manaraka baiko ny baiko voalohany dia zao satria efa miditra amin'ny confinement ny mponina ao Jeriko ianareo zany anodidina ny manta ny Jeriko io indrem-pandeha isan'andro ny fiara sy ny mpisorona miaraka mitsoka anjomara mitsoka dia ny maramila any aloha
dia misy maramila koa ty arina miaraka amin'ny vahoaka dia manodidina ny tanàna. Indray andro indrem-pandeha fotsiny vita zay manao defile ny dikan'izany defile vita ny defile indray andro dia mody samy manao domindray ny tanàna andro zany. Tonga indray ny rapitso dia miodiny indrem-pandeha indray dia mipitsoka mozika ny gouvernement zany no eny aloha mitsoka mozika dia zay no atao. Andro enina nanaovanareo an'izay fa rehefa tonga ny andro fahafito dia miodidina impito ianareo. Izany hoe matoa nampanaovana indray andro miodina indrem-pandeha isan'andro zany fa tsy tonga dia impito vao nanomboka. Misy entraînement ao. Io lazaiko tsika entraînement ara-panahy. Efa lazaina tamin'ny toroteny tamin'ny voalohany taona iny entraînement ara-panahy. Ny famonjena fondro-bavaka zao to rehetra tsy verenana tsony entraînement ara-panahy. Dia niodina indrem-pandeha izy indray andro dia reraka dia nidina fandrony reradreraka niodina fantelo efa tsy naino reraka intsony fa nefana dia efa lasa sport fa ndimy efa zatra efa fiainana efa tsisy problème intsony fa nenina dia efa mandeha normal. Anefa nipito am'izay miodina impito tsy reraka intsony midina impito an'iny satria efa nanao fanazara-tena foana alohany ny anaovana fidinana impito dia nanao fanazara-tena foana. Dia rehefa tonga ny fampitony am'izay tsofina ny Anjomara ka raha vao mainy ny feona Anjomara dia manakora daholo nareo rehetrarehetra dia narahany zanak'Israely atsakany sy nandavany tokoa zay fa tsisy nanao izy inona koa ary dia metikodiny impito ty satria le tonga am'le fiteny hoe zay vo manodidina ohatrany tsy mazava koa ty resaky ty na le mponina tao Jeriko aza vao nanomboka ny defile voalohany nivoaka teny amin'ny tamboho be teny amin'le manda be teny daholo sady miaraka amin'ny fitaovam-piadina ny miandry hoe anafiko reto dia njerevana inona nanao defile dia lasa mijery defile le mponina tao Jeriko ao anatin'ny confinement iny zanak'Israely lasa dia niodina tany dia mbola niandry teo ihany tsy niverina ntsony nandrasana adiny ray tsy niverina adiny roa tsy niverina tandremo fa misy stratégie ao mody indrem-pandeha miodina izy dia raha vao miatritsika zany dia anafika izy mandra-pariva ny andro tsisy niverina reo nefa tsy maintsy niandro teo ihany. Tonga ny rapitso zay indray le fiaina mozika zay indray lasa indray ny maramila niandro tao manda rehetrarehetra nandrasana anao inona niodina indrem-pandeha dia lasa indray nandeha indroa intelo inefatra tozy indray nyle mponina tao Jeriko tonga am'le bolana gasy teo hoe zay vo manodidina adala reto zanak'Israely reto inana daninandro io didina amin'ny isan'andro tsanao monina raha manafika raha nafika fa be zesta miodikodina mitsotsoka Anjomara fotsiny eo naneny reny izy amin'ny andro fahadimy ty izy lavitra aza mananonanina tsony fa dia efa lao iodikodinao izy fa tsika koatra ny adala ohatra nyreo koa ijery an'ireo isaky ny anina fa ngano defile isan'andro san'andro zao dia anao defile foana efa tsy niambina tsony ny tao Jeriko. Tonga tamin'ny andro fahenina ohatra zay ihany tamin'ny andro fahafito am'izay tonga am'izay mibaiko manakora am'izay nareo tonga dia nanakora daholo ny zanak'Israely fa tsy zanak'Israely nanao an'izao tsika reto ve dia adala dia na iogaoga mitamboa dia irodina ve io tsisy nanao an'izany zanak'Israely fa ataovy amin'ny andro tsika zao ne zany ny commentaire mivoaka any amin'ny FB any zany efa adala mitapy vora ao apokalypsy ireo zay manodidina eran'ny tanàna io dia mbola rahana ihany fivavahana efa tsy izy io zao dia miogaoga oatra ny adala indray niova indray stratégie niogaoga daholo miorakoraka fa tsy hoe akory tsy misioka fa maninona miorakoraka fa raha itsika zao zay mbola misy misioka ihany ny bandy kely fizy am'lazany lahy misikay le manao miavaka amin'ny rehetrarehetra ihany ny azy ny mety aminy fa tsy mba mitovy amin'ny rehetrarehetra toetrany zany ange mampatonga atsika hoe manao teny fotsy manga io maramila piatafy handidona ny mandany Jeriko ny dikany io itsika mihira isaky ny sabata io indray-pandeha isan-kerinandro manodidina ny Jeriko fa ny olona tsy malala ianao mandeha hitany olona any amin'ny arabe reny manao fotsy manga zany dia efa andeha anodidina an'izy ianao nodikany re andidina ny Jeriko dia rehefa tonga aty maneno am'izay ny Anjomara dia mihira am'izay ny zanak'Israely manodidina ny Jeriko ne zany manaraka ny baiko sy ny toromarika rehetrarehetra
za zao mba fafaly efa manomboka tsy baikona tsony efa tsy sahirana tsony ny diakona fa efa manao fotsy sy manga daholo ny zanak'Israely. Ary hita efa mba mavity ravin-damba anaovana zipo lavalava daholo am'izay fa tsy ohatrany tamin'ny herintaona hoe sahirana dia tsy mavity ravin-damba fa lafo ny metatra dia miakatra ny alavan'ny zipo. Fa zao mba fahita hoe efa mba mialava daholo ny zipo ny akamaroan'ny tanora tovavy satria efa mba vitsivitsy sisa ny eo ambony lohalika ny zipo. Fa taloha izy eo ambonin'ny fe fa zao izy efa miakatra eo ambony lohalika efa miakatrakatra ihany zany efa samy miezaka daholo anaraka an'le baiko ny Josoa handidina ny manta. Nioraka ny olona naninona ny manta ny Jeriko? Rodana ny manta, rodana tanteraka ny manta dia niditra daholo am'izay ny maramila rehetrarehetra arak'izay itsy ny tao an-tanàna vao nyrodana ny manta dia efa tsisy eritreritry ny aro tena tsony fa tonga dia vitany amintsika ary dia azo ny fandresena. Dia ina ny zavatra nisy Josoa toko fahenina andininy 7 ary Jehovah nomba ny Josoa ka niely tamin'ny tany rehetra ny lazany. Izany hoe ny fahombiazan'ny zanak'Israely zany nanaiky sy nieny ny teniny mpitondra azy. Izay ny azy ny fahombiazana tanteraka zay satria voalaza ao amin'ny Josoa toko 7 andininy 7 sy ny 4 Josoa toko efatra mako azavady Josoa toko 4 andininy 7 hatramin'ny 4 manao toy izao: fa nataon'ny Jehovahandriamanitra reo maina ny falehan'ny rano ny Jordanina teo ny lohanareo mandrapitanareo dia tahaka ny nataon'ny Jehovahandriamanitra reo tamin'ny ranomasina mena izay nataony maina teo ny lohantsika mandrapitatsika mba ho fantatry ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa mahery ny tanan'i Jehovah ary mba tahorany any Jehovahandriamanitra reo mandrakizay. Toko 5:1 ary ny mpanjaka rehetra amin'ny Amorita any andafy andrefan'ny Jordanina sy ny mpanjaka rehetra tamin'ny tany Kanana any amoron'ny ranomasina rehefa nandre ny nanamaina ny Jehovah ny ranon'ny Jordanina teo ny lohan'ny zanak'Israely mandrapitany dia ketraka ny fony ka very hevitra izy no nitaotry ny zanak'Israely. Tena Jehovah mihitsy zany nampanao ny ranomasina mena nampitanany Jordanina ary rehefa vita zay rehetrarehetra izay dia raiky tahotra daholo ny mpitondra fanjakana eran'ny firenena tamin'izany. Mpanao politika rehetra raiky tahotra daholo ketraka ny fony ka very hevitra izy noho ny zavatra nataon'i Jehovah tamin'ny zanak'Israely. Dia tafitany Jordanina rava ny mandan'ny Jeriko dia niditra amin'ny tany Kanana amin'izay ny zanak'Israely. Handova ny tany zay nampanantenana azy. Izany hoe mbola misy rehefa tafitany Jordanina ianao zany dia mbola misy toromarika sy baiko satria ho avy ilay anjely zay nanontaniany Josoa hoe namanay fa ianao sa fahavalonay? Za hiraka ozy izy ny anjely komandany maramilan'i Jehovah isory mitongotra ao kapanao fa tanymasina. Izany hoe tsy avy amin'ny Josoa nafahana nandravany mandany Jeriko fa Jehovah naneraka ny anjeliny teny tamin'ny Josoa ary tsy izy io anjeliny rano io fa kristiana io. Komandy maramila rehetrarehetra nazona tanteraka an'izany dia rava ny mandany Jeriko zay vao niditra any amin'ny tany Kanana. Zay le izy dia zay mahazo ny dikan'izany ireny mahazo raha atao ny etapy ranomasina mena Jordanina eo amoron'ny Jordanina tafitany Jordanina misy confinement ao Jeriko ary Jeriko io tena tanàna mimanda be mafy be mihitsy io tsy voarodanao zany io fa tsy maintsy manaraka toromarika omen'ilay anjely Josoa zao mibaiko mihodina voalohany faharoa indray-pandeha isan'andro fahatelo fahefatra fahadimy fahena any amin'ny fahafito mihodina impito any amin'ny fampito zay vao manakora dia nirodana ny mandany Jeriko. Manakora ataovy mafy ny fanakorana samy femba mafy faran'izay mafy hita mihitsy hoe fanakoran'ny olona zato zany feontsika zany tena manaraka ny fepetra tsara.
anatin'izao confinement ao Jericho izao. Zay ny amin'iny fotoanantsika mandeha ihany fa rehefa tonga any amin'ny tany Kanana ary ianao, zao ny baikin'i Jehova. Maty toko fahafito. Maty toko fahafito. Baikin'i Jehova rehefa tonga any amin'ny tany Kanana. Andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Aza mitsara mba tsy ho tsarainareo. Fa araky ny fitsarana ataonareo ny tsarana anareo, ary araky ny otra ataonareo no anoaranareo. Ary nareo nijery ny sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahinareo, fa ny andro eo amin'ny masonareo dia tsy mba hatsaroanareo. Ary ahoana no lazanareo amin'ny rahalahynareo hoe aoka naisitra ny sombokazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andro eo amin'ny masonao. Repetsala veratsy esory aloha ny andro eo amin'ny masonao, ary am'izay vao hitanao tsara ny anesorana ny sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Rehefa tonga any amin'ny tany Kanana, elao ny fampitsarana, ny fahalemeny sasany sisisa. Miezaka rina iny dia mbola mpandainga, iny dia mbola mpangalatra, iny dia mbola mpijangajanga, iny dia mbola mpifosa olona, iny dia mbola manao minizipo, iny dia mbola manao kavina, iny dia mbola manao lokomena. Nefa ianao miteny anao mba manao ny liziko. Dia rehefa ny hafa manao azy dia tsy tianao, sositra ianao. Nefa ianao manao azy. Zany hoe tsika zany tsy tian'ny mpanota nefa manota. Tsika tsy tia mpangalatra nefa mangalatra. Tsika tsy tia mijangajanga nefa mijangajanga. Tsika tsy tia ny olona mitsaratsara olona nefa ianao mitsara olona. Ka rehefa tonga any, aza mifampitsara. Ina koa mibaiko omena, andinin'ny fahafito. Mangatady omena nareo, mitadiava dia hita nareo, dondony dia voanareo. Fa zay rehetra mangataka no maso, ary zay mitady no ahita, ary zay mandondona no voana. Ary izy aminareo moa raha angatahany zanany mofo no hanome azy vato, raha angatahany hazan-drano no hanome azy menarano. Koa ianareo na dia ratsy aza mahalala manome zavatsoany zanakireo, tsy mainka avany raha ianareo zay an-tandry no hanome reo zavatsoany zay mangataka aminy. Rehefa tonga any amin'ny tany Kanana zany, dia aza miafiafy tsony mangataka zay tiana angatahana rehetrarehetra. Aza miafiafy intsony mandondona, dia andana mitady, zay mitady no hita, zay mangataka no mena, zay mandondona no voaina. Zavabe zany, tsy mipetrapetraka fotsiny eo tanàna eo. Fa mandeha mitady, fa raha vao mitady ianao dia maninona? Dia mahita. Raha vao mandeha mianatra ianao dia lohany fa tsy rambony. Amen. Inareo areo sisy na dia ratsy io malamely zavatsony zanakireo raha mangataka izy tsy menareo vato na mena rano. Maika avy Andriamanitra. Tsy hanome zay tadiavintsika satria niampita ny ranomasina mena, niampita ny Jordanina, dia niatrika ny confinement, dia nanaraka ny torohevitra rehetrarehetra, dia nanakora rotana ny mandan'ny Jericho. Tonga any amin'ny tany Kanana. Aonao izy midira mivavady eto ianareo fa lehibe mivavady ary malalaka ny lalana mankany amin'ny fahaverezana ka maro ny miditra any. Fa ety ny vavady ary tery ny lalana mankany amin'ny fiainana, vitsy ny mahita anazy. Tsy azavaina intsony zany fa fantaritsika. Fa ny manaraka ny lalana mankany amin'ny fiainana manaraka izay dia tsy ny maro niso, fa ny vitsy. Dia jerevy daholo izay lalana tery rehetrarehetra. Ka raha mbola misy teritery no amintsika tia, dia mankany asany. Fa raha ohatra ka misy malaladalaka nohony amintsika tia, dia mankany asany. Fa zay mety aminao no ataovy, fa aza zay mety amin'ny soratra masina. Mitandrema fandrao ho voafitaka ny mpaminany sandoka zay makao aminareo amin'ny fitafian'ondry, fa ao anatiny dia mbo dimy to izy, ny voany no ahafantaranareo azy. Maloto voaloboka amin'ny tsilo vai ny olona, dia na aviavy amin'ny songosongo. Mpaminany sandoka ozy izy. Tsika dia tsy fanetsika amin'izany fa mitandrema fotsiny fa be da be ny tonga ny tokantranontsika izy ireny miresaka fa dia efa tsy maintsy amin'ny teny Hébreu, tsy maintsy amin'ny teny Grika, tsy maintsy amin'ny teny Solemita sy ny sisa. Aza mirarahana zany. Fa mitandrema. Dia toy izany ny azo tsara rehetra dia mamovo voatsara, fa ny azo ratsy rehetra dia mamovo voaratsy. Ny azo ratsy tsy mety mamovo voatsara, ary ny azo ratsy tsy mety mamovo voatsara, ny azo tsara tsy mety mamovo voaratsy. Ny azo rehetra zay tsy mamovo voatsara dia ho kapaina ka tsipy any anaty afo. Ka dia ny voany no ahafantaranareo azy. Tsy misy azo kininina mamoaka poma, na hazo voandelaka dia mamoaka mananasy. Tsisy an'izany. Ary ny hazo poma dia tsy mety mamoa voandelaka. Zany voandelaka zany ny paoziny
ohatran'ny mokinazy ohatran'ireny voatsinefy reny poziny rehefa masaka izy fa rehefa hoaninao mangidy zay mbola tsy nihinana nareo mba andramana izy efa nihinana tamin'ny mbola boakely nihinanan'le voana voandelaka reny nona de hoe tena voandelaka ohatran'ny voatsinefy ohatran'ny mokinazy tonga de indena andramindramina be mangidy ka ny azo ratsy tsy mety mamoa voinina tsara ary ny azo tsara tsy mety mamoa voaratsy de ny azo rehetra zay tsy mamoa voatsara de atao inona hokapaina zany hokapaina daholo izy na izy na izy rehefa tsy mety mamoa voatsara de zao no marana antsika azy 14 ka hatramin'ny 7 tapitra sady ny oratsika zao mivoasoratra ato ko am'izany nazovy no mandray zany teniko zany ka makatoa azy de hoarina amin'ny lehilahy manatsaina izy zay nanorona ny tranony teo ambony vatolampy ary latsaka ny ranorana ka nisy rika be sady ny fofofo ndrivotra ka namely zany trano zany nefa tsy nanjery izy satria efa naorona teo ambony vatolampy fa zay rehetra mandray zany teniko zany nefa tsy makatoa azy de hoarina amin'ny lehilahy adala zay nanorona ny tranony teo ambony fasika ary latsaka ny orana ka nisy reka be sady ny fofofo ny rivotra ka namely zany trano zany de nanjery izy ka lozany fianjerana zay rehetra nandray zany afatra momba ny Jeriko zany fatokinan'i Jehova izany ka makatoa sy manaraka azy de hoarina amin'ny lehilahy anankiray namboatra ny tranony teo ambony vatolampy tonga ny tafio-drivotra rehetrarehetra fa iza moa io vatolampy io Kristy io vatolampy nandroenanao trano ka na de tonga ny olona manozogozona ny finoana tonga ny olona manozogozona anao iverin-dalana eo ianao tsisy mozogozona anao zany eo na inona frappe ety na teny anglisy na teny hebreo na teny jiosy na teny grika tsy mozogozona anao zany kenao fa ambony vatolampy nanaraka an'izany teny zany hoarina amin'izany lehilahy zany fa zay rehetrarehetra mandray zany ka tsy manaraka azy de hoarina amin'ny lehilahy adala nanorona ny trano teo ambony fasika tonga ny rivotra sy cyclone sofin'ny cyclone 2013 vita sofin'ny rivotra ny 2018 vita zao sofin'ny rivotra ny confinement ko vita de ahoana 19 ary noho efa hitan'i Jesosy zany teny zany de talanjona ny rehefa vitan'i Jesosy zany teny zany de talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany satria nampianatra azy toy izay manana fahefana izy fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy talanjona vahoaka ary hita hoe misy fahefana ny tena lefany Jesosy de ny olona rehetrarehetra nanaraka azy teny Jesosy hoe makaria amorony ranomasiny Galilea tsika any daholo ny vahoaka miteny Jesosy ary teny botra olive tsika any daholo ny vahoaka miteny Jesosy hoe me sakafo ny olona de hoe tsisy sakafo afa tsy mofo dimy sotrony ro de miteny Jesosy hoe taty vavahana zany olona tsy omby 5 arivo ny olona nihinana mbola nisy ambiny 12 sibika teny Jesosy misy fahefana tao aminy de manaraka daholo ny olona fa zava-doza ange zany hoe filoham-pirenena miteny zany tsisy fahefana de tsisy manaraka ny olona zava-doza zany ary zay nampatonga n'le vaky tenitsika atao amin'ny Korôtianina ato Korôtianina 1:12 izy io hoe fanomezam-pahasoavana zarazaraina samy hafa Korôtianina 1:12 ny 7 ka hatramin'ny 9 azavady 7 ka hatramin'ny 9 mako hoe afatrany de eo tsika zarazarainao samy hafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy de iray ihany zarazaraina ho samy hafa ny fanompona nefa ny tompo de iray ihany ary zarazaraina ho samy hafa ny asa nefa Andriamanitra de iray ihany zay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra samy manana fanomezam-pahasoavana ny ao am-piangonana ao no manana fanomezam-pahasoavana amin'ny toroteny ao no manana fanomezam-pahasoavana mivavaka ao amin'ny marary ao no manana fanomezam-pahasoavana mamoaka devoly maminany sinsisa samy manana ny azo daholo fa zarazarainy reny ao amin'ny fiangonana izany andininy 12 ireo rehetrareo de asan'ny fanahy iray ihany zarazaraina ho azy rehetra araky ny sitrapony 12 ka hatramin'ny 13 fa tahaka ny teny iray ihany tena iray ihany anefa maro ny momba ny tena ary ireo rehetra momba ny tena ireo dia na dia maro aza de tena iray ihany tahaka zany koa i Kristy fa fanahy iray ihany nanaovana batisantsika rehetra ho tena iray na jiosy na jentilisa na ndevo na tsy andevo ary isika rehetra
dia efa samy nampisotroina ny fanahy iray. Fanahy iray ihany no nanaovana batisa antsika rehetra hatramin'ny voana avy any Egipta ka hatramin'izao fanahy iray ihany. Korintianina voalohany toko 10 andiny 7 ka hatramin'ny 14. Korintianina voalohany toko 10 andiny 7 ka hatramin'ny 14. Andiny voalohany, fa tsy tiako tsy fantarareo rahalahy fa ny razantsika rehetra dia tambany rahona ary izy rehetra dia namaky ny ranomasina. Ary izy rehetra dia natao batisa ho amin'ny Mosesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina. Ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray ihany, fisotrom-panahy iray ihany. Ary izy rehetra nisotro ny fisotrom-panahy iray ihany, fa nisotro tamin'ny vatolampy fanahy izay nanaraka azy izy, ary Kristy izany vatolampy izany. Nefa ny ankabeazany dia tsy sitrak'Andriamanitra fa naringany tany anefitra. Ny ampitany ranomasina mena, ny ampitany Jordana dia fanahy iray ihany no nanaovana batisa antsika, na tamin'ny ranomasina mena na tamin'ny Jordana. Dia ny fanahin'ny Kristy ilay vatolampy, Kristy maty ny levy natsangana araka ny soratra masina. Dia gaga ianao tiorina indray dia milaza hoe tsy izy hono io fa ety indray no izy. Nefa fanahy iray ihany nanaovana batisa anao tato zany hoe soratra masina. Ny fisotrom-panahy iray ihany ny sotronao tato. Dikan'izany fanahy tsisy zany ny sotronao tato, fanahy tsisy zany ny raisinao tato, satria fa niala ianao. Sa nidiran'ny fanahy tsisy sy ny sotro fanahy tsisy ianao tateoriana, dia zay no natonga an'izany zavatra zany dia nafarany. Nefa ny ankabeazany dia tsy sitrak'Andriamanitra fa naringany tany anefitra. Tsy tonga teo amin'ny moron'ny Jordana, sasany teo moron'ny Jordana ny tavela, sasany tateoriana tavela, satria efa nisotro fanahy hafa indray, fisotrom-panahy hafa indray nisotroana. Dia normalina be raha ringana tany anefitra le olona, tsy afaka nandeha nanaraka ny dintsony. Andininy 9 ka hatramin'ny 12. Ary zany zavatra zany dia tonga anatra ho antsika mba tsy ho mpila zava-dratsy isika toy ny lany ireny. Anatra ho antsika zany mba tsy ho tratran'izany koa tsika taranaka teoriana. Andininy 7, ary aoka tsy ho mpanompo sampy ianareo tahaka ny sasany tamin'ireny, araka ny voasoratra hoe ny olona nipetraka nihinana sy nisotro dia nitsanga ny lalao. Ary aoka tsy hijangajanga isika tahaka ny sasany tamin'ireny ka 3:2 alina no ringana indray andro. Ary aoka tsy haka-fanahy ny tompo isika tahaka ny nakany sasany tamin'ireny fanahy azy ka maty ny mena rany ireny. Ary aoka tsy monomonina ianareo tahaka ny sasany tamin'ireny izay maty ny mpandringana. Ary zany nanjo azy mba ho anatra sady voasoratra izany ho fananarana antsika izay hiara-ny faran'izao tontolo izao. Koa izay efa manao azy efa mijoro tsara dia aoka izy hitandrina fandraho ho lavo. So voro tahaka ny voa lavo sady vono lavo. Fa anatra ho tsika zany fa izany navoan'ireo voakan'Andriamanitra reo teo aloha ka dia ringana tany anefitra izy ireo. Isaoran'Andriamanitra fa zay ny afatra nomenantsika indray tamin'ity sabata ity. Raha fitinina ny afatra, mila matoky an'Andriamanitra ny vahoakany, fa Andriamanitra namoaka ny vahoaka tany Egipta, nitany ranomasina mena ary namakivaky ny tany efitra, mafy namakivakiana ny tany efitra, ary dia tonga tao amoron'ny ranon'ny Jeriko, nitamaina ny ranon'ny Jeriko indray. Tonga ny tanànan'ny Jeriko, nihitiko finomany tanànan'ny Jeriko, nanaraka ny baiko ny Josoa daholo ny zanak'Israely sy izay nandidiny azy. Dia niorakoraka rehefa nitapitra ny fidinana impito amin'ny Jeriko, dia nirodana ny mandan'ny Jeriko, zay vao nahazo ny tany Kanana ny zanak'Israely rehetra. Ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay isaoran'Andriamanitra amin'izany afatra izay. Manasa antsika ary mba hitsangana isaotra an'Andriamanitra izany amin'izany afatra izay nomena antsika izany. Vavaka itsika. Anao Jehovah hono dera, nihaja sy ny voninahitra mandrakizay. Misaotra raha io ny amin'ny afatra izay nomenao anay satria nosorohatana avokoa ny diny zanak'Israely nifindrafindra monina taty sy tary, nandeha tamin'ireny lalana nandehanany ireny.
nandalo ny fisedrana sy ny fitsapana mahery vaika, tsy fisikanina, tsy fisindrano, ny fahavalo rehetra teo ny lona ny ranomasina mena, teo ny lona ny onony Jordan, teo ny lona ny mandany Jeriko. Raha maolona dia sarotra ny ino fa isy ranomasina isokatra, sarotra ny ino fa ny renirano zay tondraka dia ho voasakana ka hiampitany zanak'Israely, sarotra ny ino fa izany mandany Jeriko mafiorona be sy matanjaka be izany dia ho rava anoloan'ny idirana any amin'ny tany Kanana, kanefa dia hididona impito, tsy hitondra tanky, tsy hanapoaka bomba androdanana ny mandany Jeriko fa dia nanaraka ny baiko ny Joshua sy ilay anjely nanome ny toromarika rehetra zay tokony ho atao dia androdana ny mandany Jeriko dia afaka ny tanàna niditra ny zanak'Israely. Jehovah raha eo zarazarainao samy hafa tokoa ny fanomezam-pahasoavana hoy ny soratra masina. Ka izay dia nomena fanomezam-pahasoavana itoroteny dia nambaran'ny soratra masina fa nambaran'i Jesosy manao hoe zay lehilahy rehetra mandray izany hafatra izany ka makatoy izany teny izany dia hoarina amin'ny lehilahy endry nanorona ny tranony teo ambony vatolampy. Ka rehefa tonga ny tafio-drivotra sy ny ranonorambe sy ny ororotany dia tsy nirodana izany trano izany fa tafatoetra teo ambony vatolampy dia Kristy. Fa zay rehetra mandray izany teny izany kosa ka tsy makatoy izany sy ny baiko sy ny toromarika sy ny didy rehetra, hoy Jesosy dia hoarina amin'ny lehilahy adala ka nanorona ny tranony tambony fasika. Rehefa tonga ny tafio-drivotra sy ny ranonorana sy ny tondra-drano dia potika sy ravarava sy mongomongo izany trano naorina izany, ka niaraka mongo taminy tao sy maty taminy tao izay adala rehetra tsy nanaraka n'izany teny izany. Nomena anay koa izany hafatra izany hoy ny apôstôly Paoly mba ho anatra ho anay, satria ny akabeazanay tokoa tompo dia efa ringana teny an-dalana tahaka ny zanak'Israely, tsy navita nanohy ny dia intsony. Fa ho anay izay mbola sisa tavela dia apetraka ny hafatra manao hoe koa izay manao azy efa mijoro tsara aoka izy hitandrina fandrao ho lavo. Anao ny Jehovah ny dera sy ny haja amin'ny voninahitra mandrakizay, amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany vavaka izany. Haleluya, amen. Manasantsika ary mba hamonjy toerana ato tokantrano ato am-piangonana zay manaraka ny hafatra amin'ny radio sy ny televizion fa dia tapitra indray ny fandaharantsika. Manao velomana indray izay amin'ny herin'ny toy izao kokoa daholo tsika rehetra maneran-tany manaraka ny fandarana eto amin'ny televizionna MATV sy amin'ny YouTube sy ny FB sy ny radio rehetra. Bye bye, manaraka indray.